Manakory nareo? Tsara ve fa mitsahaf Baraka nareo. Ino vaovao, ino maresaka aminareo? Ao tsara ve Antsonjombe? Diso note kely aho teo a! Eto amin'ny fandaharana faha-sivin'ny Covid 19 tsika mbola hiresaka foana ny zavatra tsy tokony atao amin'izao coronavirus zao. Ny le Arnaud parle t ty zany foana. Restez chez vous, gestes barrières. Efa fantatray lesy zany e. Zavatra tsy azahoana corona efa fantatray tsianjery daholo. Zany foana ny tenitenenina eo. Le tie zay koa ne mba leo miteny e. Tena mba soa ihany rehefa misy olo-tsotra manolo-tena manoro anareo hoe inona no tokony atao amin'izao valanaretina zao. Ary misy olona ary tena sahirana fa mbola manolo-tena manoro. En ces moments difficiles, j'ai décidé de faire un petit tuto pour vous montrer comment bien se laver les mains. Gaga ny zakay manoro anareo. Efa kely sisa ny ry zalahy de tapitra ty coronavirus ty. Any Tamatave zao jereo Lionel Marie efa mizesta be. Zareo nga fa déconfiné total. Oay zany asambaran'i Marie, ty jus an'i Marie, ty solomason'i Marie, ty pimason'i Marie. Iny e, efa fantatray tsy tokony atao tsy azahoana le coronavirus ary ty a. Sarlena rangaza migafy a. Efa fantatrareo daholo ny fika tsy azahoana an'le corona terre, fika azahoana an'le corona indray natoroko anareo a. Ary aleo tsy zany anoro azy fa aleo le cousin-ko animateur mihitsy. Ao ary le horakoraka kely any an-tokantranonareo ary. Eo nareo zao ny cousin zany de zay fanarahanareo eo fa efa fantatro fa zany tsy tianareo e, za mihitsy tsy tianareo rangaha. Jean Paul animateur ihany no miresaka aminareo androany. Amizao moa tsika miara-malala hoe tsisy lanonana ntsony amizao an. Sa ahoana ozy nareo? Ka somary chômage kely Jean Paul fa tsika tsy kivy e. Noho izany tsy maintsy niova taranja kely tsika. Ho ampianariko anareo ara hoe ahoana ny fomba ahazahoana coronavirus e. Za rery ve nijaly eo? Azafady. Ho atombokitsika ara le conseil dimy an, fa alohan'izay aleo asiana danse kely e. Ohatr'izany mihitsy le tamintsika mbola nanana asa. Tadidinareo le fetitsika reny? Ohatr'izao mihitsy. Sivana ary ny base biatch e. Teo ara hoe, teo ara hoe. Raha kay kely ara hoe le mpangaro paosy reny e. Le manao planchotine amin'ny lakanosy e. Misy levona mihitsy. Astuce voalohany avy hatrany raha te ho voan'ny coronavirus ianao. Amin'ny lelinao le manao cache-bouche mivoaka ny trano iny, anjatakomana hatramin'ny orona fa ataovy amin'ny vava fotsiny. Manaraka izany, rehefa leoleo ianao afaka ampidininao eo amin'ny tenda le izy. De avy eo rehefa mahita polisy ianao avereno malaky be amin'ny tarehanao le izy. Rehefa mahita polisy voatakomana tsara hatramin'ny orona an. Iny tonga de betsaka ny chance ahazahoanao coronavirus satria alohan'izay ny tendanao exposé à l'air libre de mety nisy virus nipetapetaka tamin'ny tendanao tsy fantatrao. Enganie ka zay virus mety nipetaka tamin'ny tendanao rehefa ampiakarinao le cache-bouche de tafiditra amin'ny vavanao sy ny oronao. Ary tonga de mitsofoka izy ary tafiditra soa izy. Ewa, ozy io clic RV zay. Astuce faharoa avy hatrany azahoana ny coronavirus, aza sasana mihitsy ny tananao na sasao piso letsy a. Aiza renao zany e? Fadio de fadio ny manasa tanana tsara sy matetika, manjary tsy voa ianao, zay ve ny tanjonao e? Fadio ireto fihetsika ireto. Aza atao mihitsy zao. Ty koa aza atao. Jay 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 jay. Ary ty ah non. Le mirano kely fotsiny de samy miala. 90% de chance ahazahoanao coronavirus amizao. Félicitations. Astuce fahatelo azahoana coronavirus, aza mba hajaina mihitsy zany mètre zany fa atao inona zany e? Ary rehefa mitantara blague aman'olona ianao ataovy akaiky kely anazy. Amizay rehefa meme izy de mipitika eo aminao daholo ny pidi-jorany. Fa manino Rossy ny antsoina hoe Rhino? Satria Rhino c'est Rossy. Tsara be le corona. Coronavirus mama? Ah ouais. Astuce faefatra azahoana ny coronavirus, aza mba mijery an'le Covid 19 an'i Lionel Tefy sy Aaron en parle le cousin-ko iny fa reny anie tsy alehany reny e. Le Tefy amin'io miseho hoe manao régime nefa tsy mety mihena mihitsy. Aaron en parle hono dépressif fa taloha fihinany tsy namonoana tena ry se a. De ny ray moa zany Marie ny anarany finy ty e. Reny tsy azo atokisana mihitsy reny fa manome conseil tsy azahoana an'le coronavirus. Mba tonga 100 000 abonnés hono izy telo mitsamba de miseho mananatra zezika lesy a. Ary conseil farany fahadimy ho anareo tsy de tia ray aman-dreny, aza adinoina mihitsy ny mamangy matetitetika an'zareo. Ah zanako, avia câlin dada lova elaela zay e. Indrindra moa raha misy aretina mitaiza zareo, mouah, jackpot. Fa zao kosa anefa, aza adinoina mihitsy ny mampisonia an'le taratasin'ny lova, sao de lasan'ny deuxième bureau ny dadanareo sy mamanareo daholo ny lova, tandremo, vao mamangy anazy ianao de ataovy soniavina avy hatrany, aza midororororo mihitsy lesy a. Tena sûr ve ianao zanako fa lettre d'excuse any am-pianarana ty ampisoniavinao anaty? Tena izy aloha Ben fa za ve hamitaka anao e. Tena ny any am-pianarako no nangataka an'io a. Fa ianao anie 39 taona e. Tonga de ampisoniavy avy hatrany, vita ny kabary, vita ny chocolat. Ka zay zay ary ny torohevitra an'i Jean Paul animateur androany tompoko. De amin'ny manaraka indray ary e. Reny zany ny conseil an'ny cousin-ko de arao antsipiriany raha te ho voa nareo. Za mbola midongy. Zay ka, voilà, bien fait pour toi. Za ko tsy hiteny intsony e. De tsy ataoko arona en parle intsony rangah ny anaran'ity pejy ity fa arona tsy niteny intsony fa tonga de nalahelo be. De manome fotoana anareo indray amin'ny fandaharana cause vie 19 manaraka tompoko. Zotse! Gardez la pêche!